Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Helok'iza? Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Finiavana, Rody, Tovo, niaraka tamin'i Princia, Tsiry ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio Iprod. Miora a! Miora ô! Ndao amin'izay akia hisakafo a! Ho avy ry Neny a! Ary andraso aloha vonoina amin'izay ity ordi ity fa vao avy misakafo eo aho dia hatory, rahampitso indray angamba vao manohy devoir. Zay. Ary aleo hidina amin'izay fa sao tezitra eo Neny ka. Humm! Manitra ery izany lasopy izany ry Neny marina a! Nataoko amin'ilay itiavan-dry azy mihitsy akia io a! Sady tsika efa tsy mody amin'ny atoandro fa samy sahirana. Ndry lavitra fianarana moa za lavitra fiasana. Tsy mba rariny kosa ve ki raha mba misakafo tsara na dia hoe sakafo hariva aza? Marina mihitsy izany ry Neny a! Ao ataoko ny vavaka fa efa noana mihitsy aho izany ka! Ataovy ary e! Andriamanitra o, tsofy rano izay sy ny hanina hohaninay. Amen! Mazotoa Neny a! Mazotoa kia! Ao aloha mba omeo anah hoe kia io sira io fa ohatran'ny tsy ampy izy izany an! Ty ary e! Tsy asiana saosy soja nga neny Neny? Asiana mihitsy ka! Matsiro izy izany ry Neny ka! Tena tiako be! Efa hoe mendrika mba hihinana an'izany hoa tsika mianakako! Fa izany aloha eo ihany fa manahoana izany ny fianaran-dry ao akia? Ao izy ao e! Mandeha miadakadana ao! Manomana ny examen amin'ny tapa-bolana mihitsy aho io. Ie! Ataovy tsara ary ny fianarana fa mila an-dry tafita aho miora a! Eny Neny a! Efa mba tsy dia tena lasa lavitra tamin'ny fianarana izay niriko akia za dia ndry no tiako ho tafavoaka lavitra amin'ny fianaran-dry io a! Aza matahotra Neny fa ny fianarana indray ny ahy tsy ho ataoko ambanin-javatra izany mihitsy e! Fa amin'io week-end io tokoa Neny izay sy Nancy saika mba hiaraka hianatra dia hoe hita eo na aty amintsika na any aminy. Zany mihitsy ny ahy no tiako. Mpinamana mifampitarika amin'ny tsara fa zany hoe raha azo atao aloha dia aleo aty amintsika fa ato efa tsy misy afa-tsy tsika mianaka rery dia lasa mangina rery ato aho. Aleo fa ho resahako ary Nancy e! Sady tena mijanona matory aty mihitsy izy amin'izay a! Hatreto aloha dia tena mahafinaritra ahy iny naman-dry iny e! Sady tsotra kely no hita hoe zaza hendry. Fa tandremo mifampitaritarika amin'le karazana ankizy maditra ireny a! Sady hitan-dry tsara fa malaza mihitsy tato ho ato ny ankizivavy very tsy hita popoka a! Matokisa Neny fa tsy hanaonao foana izany izay e! Tsy avelako ho raraka an-damosin-gisa fotsiny ireny anatra be dia be omen'i Neny ahy ireny. Miora! Mba endraso akia a! Nancy! Malaky ndry ary sao tara eo tsika e! Bonjour ndry. Bonjour kia! Ary aza mandeha mafy be intsony fa vao latsaka fefany anie izao e! Harary an-doha eo aza ndry ny farany. Marina akia izany an! Fa ny ndry ve aloha vita ilay rédaction tokony haterina androany iny e? Ie, efa vita ny ahy iny ka! Sambatra kosa akia ndry raha zany ko! Ny ahy efa vita ny intro sy ny conclusion fa eo amin'ilay corps du devoir no mbola misy tsy vita tsara dia saika hoe ampijerevako an-dry sao dia be be diso. Aleo fa jerentsika rehefa pause ratoandro izay e! Fa mbola manam-potoana kely tsika mantsy fa rariva mantsy iny vao aterina. Merci kia! Raha tsy misy an-dry ity angamba dia asa fotsiny. Tsisy isaorana akia! Ndry koa aza anie mba manampy anah ihany e! Mifanampy eo foana akia tsika a! Marina akia izany a! Fa efa henondry ve lony ny vaovao makasika an'i Prisca e? Vaovao inona akia? Izy anie tsy tonga omaly e! Ie, fa kay hono akia tsy hita anie izy e! Vao nifanena tamin'i Andry aho teo a, dia tsy hianatra hono izy fa handeha hitady an'i Prisca any. Izy koa no nitantara an'izay tamiko teo. Mba loza koa akia izany marina ka. Malaza mihitsy tato ho ato ity ankizy very ity an. Tsy ny zaza ihany no tsy hita fa na olon-dehibe koa aza. Indrindra fa ny ankizy tanora ohatrantsika, surtout vehivavy an. Mila mitandrina akia tsika. Tena izany mihitsy kia. Izay fa maneno sahady ny sonnerie fidirana kia. Soa ihany koa tsika efa eto am-pototry ny salle hianarana an. Ndao hiditra ary e! Tena betsaka mihitsy tato ho ato izay tovovavy tsy hita popoka izay an! Sady amin'io na tsy hita iray volana aza dia mbola tsy fantatra hoe aiza na aiza no mety ahitana azy satria na zareo aza tsy fantatra intsony hoe mbola velona ve sa efa maty. Hum. Inspecteur Njaka? Hay! Manaja commissaire. Hehe, variana be anie ianao izany e! Tsy izany fa nifantoka be tamin'ity raharaha ity aho commissaire dia lasa ohatry ny hoe variana be ah! Tena azafady. Le raharaha mahakasika ireo zazavavy tsy hita tato ho ato ireny ve io ataonao io? Tena izany mihitsy ity commissaire ah! Mampalahelo nge ny ray aman-drenin'ilay ankizy e! Ny zavatra iainan'ireo tovovavy ireo ihany koa aza nefa mbola tsy hay intsony e! Tena mampalahelo. Tena marina tokoa aloha izany e! Raharaha izy ity fa dia matoky anao aho Inspecteur fa hahita ny marina sy ny rariny amin'io raharaha io ianao. Efa kiniko feona aminao mantsy izy io. Mahazo matoky ianao Kaomisera Benja fa tsy maintsy hivoaka ny marina rehetra momba an'io fa tsy hamelako izany mihitsy io ah! Mankasitraka anao e! Efa nampitsika eo moa izany izy io fa matoky anao e! Eny Kaomisera ah! Fa efa mitataovovonana ihany ity ny andro ry se fa tsy mba andeha hitady sakafo any ve aloha e? Ah, eny tokoa. Marina izany fa mbola misy zavatra kely faranako kely ity Kaomisera dia mandeha ah! Za koa aza angamba tsy hody fa tena hijerijery sakafo izay azo hohanina etsy akaiky kely etsy angamba no mety amiko. Ah mety izany ka! Za tsy maintsy hody kely aloha fa mbola misy zavatra jereko kely koa any an-trano any. Izany e? Ary mety somary ho tara kely mihitsy aho za raha atoandro fa dia efa lamino araka izay maha mety azy ao ny asa e! Fa tamy eo ihany aho efa avy eo. Eny ary Kaomisera, mazotoa ianao a! Antsika rehetra e! Tena saika natory akia za le faraparany teo iny e! Ndrisy ny torimaso ve moa mahagaga e! Fa na izany aza tena somary mandreraka ihany iny fampianaran'i Madame Joséphine iny aloha ka! Vao mihaino ny feony milamindamina sy mahitsihitsy be iny fotsiny dia efa mahakamo be. Fa miezaka mifatika eo akia. Ka zany mihitsiny akia e! Humm! Efa iny tam iny ny sakafontsika. Za koa zany efa tena noana be e! Sady mbola hiaraka hamita an'le devoir ndry rehefa avy eo a! Eny tokoa akia! Eny tompoko ô! Eto aminay iny ka! Humm, somary bebe olona ato izany a! Ary tena efa feno daholo anie ny table izany e! Nefa tena ato ihany izao ny sakafo no mba tsara sady mahadio nefa mora. Humm, etsy amin'ireto sipa kely anankiroa iretsy angamba izao no malalaka fa asa raha manaiky ny hipetrahako eo ireo. Hum, aleo rangahy manatona eny loha. Hum! Aza tonga dia mijery fa tia manantona mankaty amintsika aty indray akia ilay polisy bôgôsy kely iny a! Aiza akia izany? Efa eo aorianan-dry eo fa aza merika intsony. Marina mafy kia raha mba tadidiko izany olona tenenin-dry izany e! Shh! Aza miteny intsony fa rehefa eo izy dia tadidin-dry e! Hum, manao ahoana nareo roa vavy? Manahoana tompoko ô! Salama ô! Hay ve ty polisy ty e! Ty kay le hitanay misakafo etsy amin'ny sisiny kely etsy foana fa androany izy ngamba tara dia tsy nahazo ny place mahazatra azy. Mba afaka mipetraka eto aminareo eto ve azafady? Tsy maninona mihitsy ka! Hay! Hay! Manasa tokoa aloha fa nenay efa re tonga reto ny sakafonay a! Ka mety tsy ho ampy ahy izao na ireo sakafonareo roa vavy ireo aza no atambatra dia sao maty atiko eo nareo! Ianao koa izany dia tena henjana be raha hisakafo ko! Fa mbola tsy maharesy anay nefa fa ny anay zareo vao ny ampahefany fotsiny no tonga. Zany? Dry ity koa ry Miora dia mba mahita tenenina ka! Hita ho'ako. Fa zao e, Njaka tokoa aloha ny anarako e. Dia ny ndry zany efa fantatro hoe Miora dia ndry iza an? Nancy re ny anarako e! Ah, faly mahafantatra an'i Nancy sy Miora zany e! Zahay koa torak'izany. Ee. Otri. Ary toa mbola tsy nametraka commande koa re ianao dia efa naterin'ilay serveuse ilay sakafonao? Ka ny ahy efa fantatry zareo foana ny zavatra fihinako ato e! Hum! Dia mitovy foana izany ny zavatra hohaninao ato ireny ianao makato isan'andro ireny? Ary efa tsikaritrareo mihitsy aho kay izany hoe misakafo ato foana a! Za aloha mbola tsy nahita anao raha tsy vao androany e! Izany e! Aza mody diso eo koa ndry fa ndry aza no tena mahita azy ato foana ko! Tena be sangy mahafinaritra mihitsy nareo roa vavy reto a! Fa an! Miovaova ny sakafo hohaniko ato ka! Miankina amin'ny andro ihinanako azy fotsiny. Azonareo? Hay kosa! Hum. Ka mazotoa daholo amin'izay ary nareo fa za manokana aloha izao efa tena noana be a! Mazotoa ary e! Mazotoa. Somary nandreraka ity androany ity izany ka. Be loatra koa ilay asako. Tena aleo angamba hiantso ny any amin'ny compagnie mihitsy aloha hitady vahaolana fa tena tsy lasa izao ka. Sady tsy efa misy entana vaovao tsara indray ve any izao? Oui! Tsy izany fa niantso kely anao indray aho fa mila entana tsara be aho rahariva raha efa misy ao aminareo ao a! Hay kosa! Ok ary e! Raikitra izany! Milamina aloha ny amin'iny fa aleo hiantso an'i Njaka aho. Ahoana Dada a? Ahoana letsy e? Somary ho taratara kely aho fa aza miandry hariva be elah a! Mba mijerijery ny ao an-tanàna ao fa tsy avela amin-dRasoa sy Rabry irery ao. Fa mbola andeha ho aiza indray nefa nareo e? An? Mbola misy asa maromaro enjehako letsy a! Hay! Eny indray ary e! Ndana ary Miora alaivo amin'izay aloha ilay laoka ao fa sao may ao a! Ndraso alaiko vetivety ary e! Hum, aleo aloha alefa ity télé ity hijerena ze vaovao misy ato. Hum, tsy hirahira mihitsy aloha izao no mahaliana ahy ka. Ndraso avadika. Ity ilay laoka ry Neny a! Hay! Ndraso aloha pihako kely ity télé ity hivavahana dia avy eo alefa indray. Andriamanitra ô, tsofy rano izay sy ny hanina hohaninay. Amen. Mazotoa homana ary e! Fa hivadika kely amin'ny lafiny fandriampahalemana sy sosialy indray ary isika. Manoloana ny trangana fahaverezana ankizy niseho tato ho ato izay dia samy nikaro-bahaolana ny rehetra ary isan'izany ny Association Tanora Miala Voly. Mitondra fanazavana mahakasika izay ny filoha mpamorona ny fikambanana, Andriamatoa Diego Ramaromisa na i Dada Zoky. Izany indrindra no nananganana ny Association Tanora Miala Voly satria hita sy tsapa ankehitriny fa tsy ampy ny sehatra ialan'ny ankizy voly dia lasa mirona mankany amin'ny zava-mahadomelina ny ankizy, mifampitaritarika amin'ny ratsy sy ny sisa Ny ray aman-dreny kosa sahirana amin'ny fitadiavana sy ny fikarakarana ny ao an-tokantrano dia lasa mihena ny fanaraha-maso ny zanany. Lasa tsy dia misy koa ny fifandraisana sy ny fifanakalozan-kevitra eo amin'izany ray aman-dreny sy zanaka izany. Eo koa ny tena mahatonga ny olana, indrindra moa fa rehefa tojo ny naman-dratsiny izay ilay zanatsika dia mivarina ho azy any an-kady ka dia najoro indrindra izany ny. ity association tanora miala voly ity mba entina hanabeazana ny zanatsika eo amin'ny sehatra maro. Vao vita koa ny tenin'le rangabe iny teo dia tapaka ve nama le jiro? Ampireheto haingana ary aloha ilay labozia fa maizina e! Ndraso ary e! Zay. Soa ihany aza fa efa masaka ny sakafo vao tapaka ny jiroko. Hita akiko fa tena mba mahafinaritra kosa le fisian'le hoe association tanora miala voly a! Tsy mba liana amin'izany ve ndry ry Miora? Ka tena mahaliana tokoa le izy teo ry Neny a! Aleo fa jerevana eo e! Sady ny olona efa fotsy volo ohatr'ireny akia hentitra tsara sy be expérience. Humm. Humm. Ndeha hatory amin'izay ngamba fa tena reraka aho zany ka. Fa firy moa izao e? Oadray! Tena efa amin'ny 12 latsaka fefany. Ary dada ve hatramin'izao mbola tsy tafody foana e? Sh! Tena miaiky an'le rangahy iny koa aho zay ka. Ah, ary saro-pisaina fa izy mihitsy ngamba izany tonga ao izany. Mba tonga dia henon'i Rabry aza koa. Efa zatra koa moa izy amin'ity rangahy mpody alina ity ko. Raha tsy efa mamy indray koa iny izao. Hay ve elah mbola tsy matory hatramin'izao e? Tsia, nareo aza ity izao vao miditra ny trano nefa sady mbola mamy koa. Tsia. Ka mitovy ihany tsika sy elah zao ko. Samy efa alim-be daholo vao hatory. Za miezaka namita asa fa tsy ohatranareo hoe variana nirevy tany ambadimbadika tany nahataraiky ohatran'izao a. Ka tsy maintsy mba manala kely lesy fa inona ary ty a? Sh! Efa haiko mihitsy e! Fa tsy araka ilay neritreretiko taminy atoandro hoe mbola hanenjika asa maromaro e sy ny sisa. Sh! Elah koa lesy izany. Ndeha hatory aho fa efa bonne nuit lesy Njaka a! Ndana matory any mihitsy fa tsy na mahita anareo mihazohazo eo aza ohatran'ny hoe mandreraka be sady Le fofon-toaka koa tena makarary an-doha ka! Ndana! Sur lesy zanako a! Mandreraka mihitsy izany raha rangahy ka! Io ditrany io ihany nefa no efa nahafaty an'i Neny fa tsy inona akory. Sady tsy nakatony akory aza ny varavarana ko! Tsia! Eny e, fa aleo hisokatra eo koa aloha ialana izany fofona izany fa tena mahasosotra be mihitsy ka! Mba hampitandro filaminana ity ny tena nefa ny ray niteraka azy izao ity no manao hagegena mahamenatr'olona. Hum, ary aleo hatory amin'izay fa mandreraka daholo koa izany rehetra izany ka. Mbola betsaka koa ny asa miandry rahampitso e. Hay efa vonona koa Neny? Ie, efa handeha mihitsy aho io izao. Andraso vetivety dia mba ho eto aho fa miditra aloha izay androany dia mba manararaotra miaraka amin'i Neny aho izany ko. Ary malaky ary ndry fa tara aho ka. Vetivety hoa. Haka elo fotsiny aho fa sao avy ny orana rahariva. Malaky ary ndry e. Mbola lasa ihany ny saiko mandinika an'ity fahaverezana ankizivavy matetika be ity ka. Raha sanatria an'izany moa ka hoe iny toka kely iny no tsy hita tampoka e. Aza misy anie izany Andriamanitra o. Zavatra izay fotsiny e! Andao amin'izay ary e! Zaho akia mieritreritra sy mandinika dia sao dia mba aleo alaiko sy ateriko foana ihany ry isan'andro e! Fa inona koa no nampatonga an'i Neny mieritreritra an'izany eo izao? Tena manahy mafy aho raha sanatria moa hoe ndry no misy maka an-keriny any dia tsy ho hita intsony avy eo. Aza alefa lavitra amin'izany moa ny saina ry Neny a! Fa eny e! Tiako ihany aloha le alaina sy aterina fa lasa mampalahelo indray zany Nancy tsisy namana rehefa modiko de sady tsy miaraka tsony koa zay rehefa andeha hianatra fa za alainy eto indraindray. Ka tsy maninona anie akia izany fa afaka miaraka amintsika izy e! Dia ho tonga aloha be foana izany izay any am-pianarana? Neny anie miditra amin'ny 7 dia izay miditra amin'ny 8 na amin'ny 9 aza indraindray dia hidongizina hanao inona aloha be any izany izay? Ka fitiavako an-dry nge no antony itenenako an'izany e! Tsy hoe te hila vaniny akory fa afaka manao révision na manao devoir sy ny sisa nareo any am-pianarana sady any akia mba en sécurité tsara. Eny e! Mety aloha izany fa hita eo e! Dia aza adino an ny maka renseignement momba an'le association iny an! Tena nahafinaritra ahy iny! Sady toa manana activité betsaka hono zareo ko! Tena tsy ho adinoko iny neny fa androany hariva tokoa dia efa mody any amintsika Nancy amin'ilay izahay hanomana examen neny a! Hay tokoa moa! Mety akia izany an! Dia ataovy tsara mihitsy ny fianaranareo roa vavy sao dia mifampitaritarika amin'ny ratsy eo a! Dia mba ajanony kely rehefa eo amin'ny zareo eo fa efa noteneniko izy hoe hiaraka amintsika izao maraina izao sao tara. Fa aiza moa ky ny tranony? Eo amin'io cash point io neny mijanona dia endrasana eo fa efa noteneniko izy. Hay! Toa efa io aza izy ko. Tena efa noana loatra akia za zany ka! Navesatra koa ilay cours teo ko! Tena mafy mihitsy! Soa fa tsy dia lavitra eto ilay toerana fihinanantsika iny. Ndao akia avy dia hiampita a! Ndao tokoa fa tena efa mila tsy ho zakako intsony izany hanoanako izany. Fandraso kely aloha fa be tomobila be mivezivezy ka. Ndao amin'izay kia fa efa izay a! Miora! Loza! Saika voadona teo ndry! Fa hoe andraso hoa loko. Tena loza! Azafady tompoko ô! Mba mitandrema ihany ry Miora fa ho fatifaty foana amin'izany nge ndry e! Fa iza koa ity olona ity? Toa ohatran'ny miseho malala be izany. Aa ndao maka sisiny loha. Tsy naninona ve ki ndry teo a? Eny hoa. Tena azafady ry sefo fa maika be koa ty namako ty hiampita fa efa tena. Tena azafady tompoko a! Saika hiteniteny foana teo indray Nancy. Aa tsy maninona fa Amin'ny sisa no mila mitandrina tsara a! Dia za moa aza ataonareo an'izany sefo sy tompoko izany fa ohatry ny hafahafa be a! Hay ve ka Njaka ty e! Njaka tokoa kay! Tsy fantatra mihitsy ianao tao anatin'ilay casque be a! Zany? Za efa saika gaga be hoe iza koa ary hoa ty olona miseho malala be anah ty kay ianao ihany! Nareo koa izany fa Andeha hisakafo etsy ampita etsy angaha nareo ry vavy izany? Ie, ka zay mihitsy no nahamaika an'i Miora teo nefa efa tena ramaka be zahay io. Ndry koa ki dia manala baraka ka. Fa nga ry reto izany mahamenatra an? Za io koa aza ange efa tena efa refona tanteraka mihitsy e. Ndao ary e, ndao hiaraka izany fa za miantoka antsika rehetra androany. Avy dia andrasako eny nareo roa vavy a! Ndao ary ko! Hono tokoa ary izy roa vavy, manahoana ny fandehan'ny fianaranareo ao e? Mandeha tsara io fa aza taitra Neny e! Dia izao manomakomana izao taty Nirina, miezaka mafy izahay io fa te ho tafita e! Marina akia izany ry Nancy a! Sady ny fianarana anie no lova tsara indrindra rankizy e! Tsy adala mihitsy ny Ntaolo raha namorona an'izany ohabolana izany. Ka izay anie no ataoko an'i Neny hoe aza taitra ho'a! Mandeha tsara io e! Matoky anareo aho akia a! Indrindra amin'ny fahendrena. Mahazo matoky taty fa raha izay roa vavy izany tsy mba liana amin'ny resaka rendrarendram-piainan'ny ankizy amin'izao e! Efa fantatray ny voka-dratsiny ko. Sady indrindra amin'izao fotoana hoe malaza be olona very izao. Izay no niresahako tamin'i Miora tamin'ny maraina hoe mila ateriko sy alaiko hoa nareo fa henjana be raha sanatria. Izay indray nenineny. Raha tsy manahirana an'i Taty ve moa izany e? Tsy manahirana akia izany Nancy a! Raikitra ary moa izany fa dia alaina sy aterina izany izay isan'andro dia mba tsy lany frais bus sy lany fotoana e! Fa dia efa miomàna izany ry fa mifoha maraina be ohatran'ireny androany ireny foana na hiditra amin'ny 10 aza tsika izany a! Ndry koa ki dia mahita tenenina ka! Enao ity dia mahita ho lazaina foana ka! Avelako any anie nareo e! Tsy fitiavako anareo mantsy ny hanaovako an'izany. Neny koa izany dia mora tezitra ery, nefa ny olona aza mba manahy ny any fotsiny. Ka rehefa mba resaka matotra aloha dia mba mila matotra koa ndry fa tsy fantatra intsony izay tena izy amin'ity any any ndry lava ity. Azafady ary moa e! Fa zany aloha eo ihany fa rahoviana ihany izany nareo roavavy no ho any amin'le association tanora miala voly iny? Eny tokoa, izay ilay niresahako an-dry iny ry Nancy a! Tena mba mahafinaritra tokoa aloha izy iny e! Rehefa mba tsy mianatra dia makany isika. Rahampitso anie izao nareo dia efa tsy mianatra e! Rehefa vita ny révision anareo dia tokony makany izany nareo. Tena hevitra mety izany ry Neny a! Aleo fa alamina eo e! Hum, ndeha hanasa vilia amin'izay angamba aloha rankizy fa maika hatory a! Aleo fa sasanay taty ny vilia fa tsy maninona a! Sady Neny efa reradreraka fa aleo ataonay e! Misaotra ary e! Aleo aloha izany mba hamonjy fandriana amin'izay ary fa tena reraka sy te hatory aho izany. Oh! Bonne nuit ary Neny e! Bonne nuit nareo roavavy ary e! Bonne nuit taty! Fa mbola lavitra ve ki izany toerana izany a? Efa akaiky kely kia! Izy aloha raha ny fahazahoako azy dia tsy tena akaiky be ny arrêt bus e! Efa ho fefak'adiny mantsy izay no nandehanantsika teo nefa mbola tsy tazana ihany. Ndraso hoe! Raha tsy diso aho dia io trano miloko mangamanga io ilay izy akia! Aiza izany akia? Tsy hitan-dry ve io misy tamboho biriky be io e! Dia ilay trano io avo be io. Hay ve e! Toa misy plaque be marina eo hoe Association ny tanora miala voly. Hay kay tsy dia lavitra ihany ko. Ie, tsy dia tena lavitra. Ary mahafinaritra akia na dia ety ivelany fotsiny aza a! Niala daholo mihitsy ky ny stress ndriko. Maika efa ny ao anatiny ao. Andao tonga dia hiditra fa mivoha be ny vavahady e! Ndao ary e! Mandrosoa e! Ah, salama nareo mirahavavy e! Salama tompoko ô! Eh, ka mahazoa toerana ary e! Ka inona no atao anareo roa? Tsy izany tompoko fa te hahafantatra bebe kokoa ny mahakasika an'ilay association tanora miala voly izahay. Hay ve e! Aleo aloha asiana présentation kely ary e! Za no Monsieur Dego, filohan'ny association tanora miala voly, afaka antsoinareo koa hoe Dada Zoky e! Faly mahafantatra tompoko. Ee! Ary nareo? Ny ahy Miora ny anarako. Dia nenà Nancy. Eh dray! Faly mahafantatra zany sady faly mandray anareo koa e! Ny association tanora miala voly de fikambanana iray ivelaran'ny tanora izy ity, zany hoe maro ny sehatra ahafahan'ny ankizy mivelatra ato anatin'ny fikambanana ato zany e! Zany? Eh! Misy activité maro samy hafa ato araka izany e! Hay ve e! Dia dia inona avy tompoko ilay activité? Ohatra hoe mihira, mandihy, manao jeux isan-karazany ohatra hoe baolina sy ny sisa dia vao manomboka moa izao ny fampidirana ho mpikambana fa Mbola amin'ny herin'ny androany no fitokanana ofisialy ny fikambanana sady fametrahana azy io ho ara-panjakana tsara. Dia ahoana tokoa moa izany no atao raha ohatra ka te hiditra ho mpikambana? Eh, tsy sarotra mahitsy ka! Mila photocopie ny karatra re ohatra ka hoe ampy taona. Raha mbola tsy ampy kosa dia copie nahaterahana. Ny ankoatr'izay dia mila fanamarinam-ponenana e! Humm! Dia izay fotsiny ve? Ee, izay fotsiny ka! Ohatra isaika adinoko, mila sary tapaka dia mila ohatran'ny hoe karazana CV koa e! Izany hoe mba ahafantarana ny mombamomba anao izany mba. ahafahana mi-orienter ny ankizy amin'ny sehatra tena mety aminy e! Mazava tsara izay tompoko fa zahay tena vonona fa aleo fa hikarakara dossier zahay dia hiditra ho mpikambana zany ko. Dray, tongava fa ny tanora ohatranareo zao mihitsy ne no tena ilaina ato e! Ie. Dia ianao hoa teo niteny hoe amin'ny heriny androany no tokanana ny toerana. Izany hoe mijoro ara-panjakana amin'ny fomba ofisialy izany. Dia ny tiako hanontaniana hoe olona ohatry ny ahoana izany no afaka manatrika amin'io fotoana io? Ry, afaka manatrika eo daholo ny olona rehetra izay te hanatrika ka. Tsy maninona mihitsy. Hay kosa! Dia manomboka amin'ny firy izany izy io dia ato ihany ve no atao? Ah, manomboka amin'ny 10 maraina izy io dia ato ihany ny atao sady hisy manam-pahefana maro ho avy koa eo ka. Hay! Aleo fa handamina fotoana izahay ary dia ho tonga aty e! Ah, dia aleo rehefa mijoro amin'ny fomba ofisialy izany vao manatitra dossier eo izay ko! Tsy maninona mihitsy ka! Ee, izay mety aminareo roa vavy e! Sao dia gaga nareo hoe lahy antitra ity no mandray anareo eto fa aza mahatahotra fa maharaka sy mahatsapa tsara ny zavatra rehetra ilain'ny tanora ankehitriny aho. Humm, tsy maninona tompoko fa tena mahafinaritra be aza ny fandraisanao anay ko. Izany hoe misy ihany ny olona mbola azo lazaina hoe tanora mpandray eto ka. Fa izany hoe somary mbola sahirana koa amin'ny fanomanana an'io amin'ny sabotsy io e. Hay kosa! Dia mamerina ny fisaorana hatrany tompoko tamin'ny fandraisana fa tena nahafinaritra sady nahafa-po. Ee, nareo no isaorana tonga nitsidika sahady e! Sady faly mandray anareo mpikambana sahady koa e! Eny hoa, dia tena misaotra indrindra tompoko. Tena mampalahelo be izy ity commissaire a! Tena mampalahelo mihitsy a! Voaviravira tanteraka ny vatany iray manontolo. Ty izany le hoe Prisca tsy hita faraparany iny a! Tena feno mangana ny vatany! Ny tanany aza maratra mihitsy, mety hoe nifatorana izy izany a! Tena efa biby mihitsy ny olona nahavita an'izao a! Amin'io mbola izy mitanjaka ihany no narindry lerony teto Anjoridira. Tena mampalahelo commissaire a! Aleo angamba aloha hampandre ny fianakaviany fa mety efa mitaintaina koa ry zareo izay a! Ie, ampandreneso kely mihitsy fa sady mbola misy aina izy io a! Fa tonga dia aleo eny amin'ny hopitaly ry zareo no mandeha fa avy dia ho hetsikena izy sao mba avotra ihany e! Tena marina izany commissaire a! Aleo ary aloha hiantso kely an'izay e! Eny ary e! Ie tompoko a! Misaotra nanome ny fitenenana. Araka ny voalaza teo dia za no Monsieur Dego na hoe Dada Zoky no mahazatra ny maro iantsoana ahy. Araka izay efa voalazan'ny manam-pahefana rehetra teo izay dia efa mijoro ara-panjakana izany ny association Tanora Miala Voly ka dia ny teniko dia hoe misaotra antsika rehetra tsy ankanavaka fa raha tsy teo ianareo a tsy nisy izao zavatra rehetra izao. Hery lehibe ho anay ny fanohananareo. Niainga tany amin'ny vahoaka madinika ka hatrany amin'ny fitondram-panjakana mihitsy ka dia mankasitraka indrindra tompoko ô! Sao dia efa misokatra amin'ny fomba ofisialy koa ny lanonana ka dia manasa antsika rehetra ny verantsika tsirairay avy mba hatsangana e! Dia hiara-hitentsika rehetra hoe ho an'ny Association Tanora Miala Voly. Ndao ary e! Isa, roa, telo! Ho an'ny Association Tanora Miala Voly. Aka dia mirary fety sambatra daholo ary e! Mahafinaritra kosa ry reto ty fety androany ty a! Za aloha dia mankafy mihitsy fa ela izay tsy mba nisy fety novonjena mihitsy. Araraoty akia izany a! Sady tsara be daholo ny sakafo ato izany a! Midera ny herim-pon'ity rangahy be ity mihitsy ary izy roavavy a! Aleo aloha hanantona handeha hiarahaba azy eny a! Izay koa izany ko! Ah, félicitations monsieur Diego a! Arahabaina izany dada zoky a! Eh, dia misaotra indrindra e! Eh, izao rehetra izao no tonga amin'izao anie dia ny fifanampianareo rehetra e! Ao zareo a! Mazotoa homana daholo e! Dia tena hazoto tokoa moa izany ko! Sa ahoana ry inspecteur Njaka? Ie! Marina mihitsy izany kaomisera a! Sady tsara be daholo ireto sakafo ireto izany ko no. Mazotoa ary nareo fa ho etsy kely aloha a! Andao ary e! Eny ary dada zoky a! Azafady, miarahaba anao Monsieur le Président a! Miarahaba tompoko! Félicitations! Edrey, misaotra betsaka e! Arahabaina dada zoky a! Ho tonga amin'ny tanjona irinao hatrany anie ianao. Mirary soa hatrany tompoko ô! Misaotra anareo rankizy a! Oay, tena tadidiko nareo ko to. Ie, zay le niresaka taminao tamin'ny herinandro iny. Dray, tadidiko tsara. Dia ahoana? Vonona hiditra ho mpikambana amin'izay izany? Efa tena vonona tsara mihitsy ka. Ay! Ie, efa nentinay aty daholo ary ny dossier-ko. Ie. Ay! Afaka tonga dia aterinareo ery amin'ny sekreterako ery ary e. Tena faniriako mihitsy dada zoky ny hidiran'ireo zanako ireo mpikambana ao amin'ny association anao a. Ay, enao no renin-dry zareo? Ie, Madame Nirina tokoa aloha ny anarako e. Ry, faly mahafantatra anao Madame Nirina ee. Ie. Tsy ho diso safidy mihitsy nareo nisafidy ny association tanora miala voly fa tena fanabeazana araky ny tena izy no voizina ato ary hivoatra hatrany ny ankizy. Izay indrindra mantsy. Ee. Hay ve ndry nakaty e? Bonjour ndry. Bonjour Njaka. Ie, mba mijery izay fijerin'ny olona e. Ay, ary ohatry aiza Miora? Ah, mbola lasa nankany amin'ny toilette izy teo angamba ka. Ay, heveriko hoe ndry irery aza no nakatiko. Aa, niaraka izay ka. Ay e. Ny mamany koa aza nakatiko. Ay, ato koa ny maman-dry zareo? Inspecteur Njaka, manaja anao. Mademoiselle Miora, manome voninahitra anao koa e. Nareo koa re dia mampime ka! Efa nampoiziko mihitsy akia hoe hahita Njaka aty a! Hay kosa! Ie, ka ahoana? Nahaliana anareo ve aloha ilay niditra ho mpikambana ato amin'ity association ity e? An? Ie, ny dossier anay aza efa ela no vonona ko! Fa niandry fotoana fotsiny. Hay kosa! Mahafinaritra akia izany e! Tanora mandray andraikitra. Ie, aleo mandray andraikitra toy izay hirenireny fotsiny sy hanao hadalana etsy sy eroa ry Njaka a! Marina akia izany a! Ary Dada? Inona no mahavariana ny zanako lahy tokana eto amin'ireto tovovavy tsara tarehy kely ireto e? Mandreraka koa ity dada ity ka. Hanondrana eto indray ity nefa ny ahy efa mba kajy hafa mihitsy. Miarahaba tompoko ô! Miarahaba anareo mirahavavy. Aiza letsy ny présentation a! Ary ity kay ilay hoe ray mpiahy fikambanana teo an! Azafady tokoa ry izy roavavy a! Izy no Monsieur Vincent, dadako. Dia izy roavavy ireto indray ry dada no Miora sy Nancy a! Namako izy ireo. Faly mahafantatra tompoko ô! Hein! Namana fotsiny e! Faly mahafantatra anareo mirahavavy koa e! Miala tsiny fa za somary be vazivazy zay a! Tsy maninona ka! Ilozako kely ary aloha nareo telo fa ho ery amin'ny Monsieur de Goa e! Eny ary e! Ndao ary tompoko ô! Ary hono tokoa an Njaka? An! Nanahoana ihany hoa le raharaha nahakasika an'i Prisca iny e? Hatramin'izao izy dia mbola tsy mahatsiaro tena foana e! Tena mba mampalahelo koa ny nahazo azy ka! Enga anie izy mba ho sitrana dia hiseho ny marina rehetra. Tena izany mihitsy no irariana e! Fa tena efa matetika loatra ange ilay tranga mahatsiravina nefa efa manao ny ainay tsy ho zavatra ihany izahay amin'ny fikarohana sy ny fanadihadiana rehetra e! Indrindra fa ny fitandroana ny filaminana. Ie. Dia mankahery anareo mihitsy aloha amin'io asa io e! Fa tena henjana an! Sady le izy mila fitiavana sy fandavan-tena be. Ny ankiko. Misaotra betsaka e! Nanahoana ny examen anareo tao akia? Tao izy tao ry neny fa dia miandry ny valiny izany sisa. Zay indray ilay valin-tenin-dry tsy tiako mihitsy a! Nanahoana akia izy tao ry Nancy fa ry Miora tony koa dia miavonavona tsy. Ka tao izy tao. Izany hoe sarotrarotra ihany fa miankina amin'izay ho fitsaran'ny mpampianatra azy eo e! Fa izay roa vavy aloha tena efa azo lazaina hoe niomana sy nianatra tsara ihany e! Afa-po kosa anie ny amin'izay valin-tenin'i Nancy izay e! Mba izay ahaikiko. Matoky anareo roa vavy aho e! Tonga ndry ry Nancy a! Sao dia hatory any aminay indray ki ndry? Aleo aloha angamba mody fa tsy niera tamin'ny tao an-trano dia sao manahirana eo. Afaka hieranay ihany anie ndry raha mazoto e! Aa tsy maninona taty a! Fa aleo aloha rahampitso an! Mbola misy zavatra ampanaovin'i dadanay anah koa izao hariva izao dia izay no tena tsy ahafahako. Eny indray ary e! Manaraka indray izany? Tandremo ary tsy tonga any an-trano rahampitso a! Sady ny aprem tsika le hoe mivory any amin'le association. Eny akia, tsy adinoko izay ka! Veloma nareo ary e! Veloma Nancy! Aleo aloha angamba hifoha teto amin'izay fa atoandro ihany ny andro na dia tsy miasa aza androany. Andrekaky ô! Loza! Fa inona ary izao mahazo amin'ny ora vao maraina izao e? Hum, aleo jereko any mihitsy ka. Tena loza ry Neny a! Tena loza marina! Fa misy inona e? Za vao saika ho any amin-dry mihitsy hanontany hoe inona ary izao mihorakoraka be vao maraina izao? Tsy hita anie hono Nancy ry Neny e! An? Io sms nalefan'ny zandriny aty amiko io! Jere! Aiza izany? Ty! Vakio e! Bonsoir Miora, fa natory any aminareo angaha ki Nancy fa toa tsy nody taty nefa sady tsy niteny akory? Dia ny loza zao a, dia novonoiko ty phone ty talohan'ny hatory dia sady tsika koa moa le nisakafo tany ivelany dia vao tonga dia nisasa dia natory. Fa loza inona ity lazain-dry ity ry Miora a! Izany hoa! Naterintsika teo amin'ilay cash point kely akaikin'ny zareo iny anie izy e! Aa! Antsoy mihitsy aloha io zandriny io fa tsy normal izany ka! Andraso ary antsoiko izao e! Manahoana lesy Nathan a? Aa! Tena tsy aty aminay izany izy ka! Tena marina e! Naterinay teny mihitsy izy vao avy nirava nianatra navita examen izay ka! Tena marina lesy izany a! Dia mbola tsy nampilaza tany amin'ny polisy izany nareo? Ndao fa hiomana vetivety izay dia eny ary ny fotoana e! Bon courage lesy dia calmeo tsara dada sy neninareo ao a! Fa ahoana hono e? Andeha ho eny amin'ny polisy ahoana? Tena tsy hita Nancy ry neny a! Tena loza ity fa zao dia zao tsika dia mankeny amin'ny polisy ka! Aa, ndao malaky ary! Dia izay izay tompoko no azoko ambara. Aa, misaotra anao madama a! Ampidiro indray ary ilay zanakao e! Ieny ary tompoko. Mandrosoa! Tena tsy nety nino ny saiko ry Njaka hoe tsy hita Nancy a! Calme aloha e! Raha tsy tonga taty izay a! Tena tsy fantako sady tsy nety nino aho! Tena nanenenako Njaka. Tena mitonia aloha Mademoiselle Miora a! Ho raisina daholo izay zavatra ho lazainao eto. Ny anaranao sy ny taonanao ary azafady e! Razanabololona Miora. 22 ans. 22 taona aa. Inona no nahatonga anao niteny hoe nanenenako teo a? Tahak'izay tsy navelako nody ihany izy, fa raha natory tany aminay izy zay a, dia tsy nisy an'izao zavatra izao. Zany e, mba avereniko kely tantaraina aminay ary ny zavatra nisy omaly mandra-pahatonga ny fotoana nionanareo farany e. Nareo mianaka mantsy no voalaza farany fa niaraka taminy. Leo ary fa ho tantarako amin'ny antsipiriany e. Mihaino anao ary e. Tena tsy hitanay intsony hoe aiza no tokony hahitana azy fa efa tapitra nijerenay daholo ny tany am-pianarana a! Zany! Na ny teny amin'ny tobim-pahasalamana rehetra eto an-tanàna aza, na tany anaty morgue rehetra tany aza efa voajery daholo e! Tsy hitanay intsony hoe aiza ny aleha. Tena henjana izany zava-misy izany marina. Nefa raha ny programanareo roa vavy dia hoe androany nareo no hanomboka ho aty handray anjara amin'ny zavatra izay atao ato. Tena izany mihitsy anie Dada Zoky e! Eh! Asa raha mba misy azonao hanampiana anay rehefa tena mafy ny mahazo ny ray aman-dreniny e! Sady olona tena sahirana kely zareo. Iny no andrandrain'ireo ankohonany amin'ny havotany eo amin'ny fiainany e! Ambentenin'ny maman zareo foana hoe ny hahatafita an'i Nancy ny tanjon zareo mba hahafahany mahita asa tsara rehefa tafita amin'ny fianarana. Le zandriny lahy mantsy izao efa nijanona mihitsy fa tsy araka zareo intsony. Aleo angamba fa miezaka hikaro-bahaolana miaraka eo tsika e! Mahaonjana ny mieritreritra fotsiny an'izany fianakaviana izany aiza. Ny discipline ato aminay tena mafy mihitsy ary izay no entina ampianarana ny ankizy hanara-dalàna foana mba tsy haningana eo amin'ny fiaraha-monina. Eh! Zaza tena manara-dalàna anie izany ry Monsieur Diego e! Zany! Raha tsy izany ve hirehareha mihitsy ny ray aman-dreniny manana azy. Dia ahoana ity raharaha ity ry inspecteur a? Ilay raharaha mahakasika an'i Prisca ity toa tsy mbola nivaha akory dia efa indray ilay hoe Nancy very tsy hita koa. Tena raharaha izy ity commissaire a! Vao eo koa aza ange no niantso ny fianakavian'ilay hoe Prisca fa tena tsy tana intsony hono ny ainy e! Tena mampalahelo izany an! Ato koa aza aty efa misy dossier iray indray hoe zaza kely telo mianadahy koa no very tsy hita nanomboka ny harivariva teo ka mandrak'izao. Zany? Hum. Tena mampivadika loha mihitsy ireto mpanao ratsy ireto e! Ohatran'ny tsy mba manan-janaka sy ny sisa ry zalahy marina ko! Raha reny fahavoazana hita tamin'le tompokovavy Prisca reny mantsy tena fijaliana tanteraka no niaretan'ireny ankizy ireny tsy hita reny izany. Humm, tena marina mihitsy izany lazainao izany ka. Fa hono ary se ry inspecteur? Ee. Nanao ahoana ny valin'ilay fanadihadiana nataonao mahakasika an'ilay raharaha Nancy iny e? Tena manjavozavo e! Satria raha ny fakana am-bavany an'izy mianaka dia Zareo tsy misy tompon'antoka e! Ny fianakavian'i Nancy kosa anefa tsy hita marina izay tena hoe tiany hatongavana satria toa manahy ny amin'i Madame Nirina mianaka zareo nefa tsy mijoro tsara sy tsy mazava a! Humm! Fa raha ny analyse-nao manokana anefa dia ahoana ka? Tena sarotra Kaomisera a! Mbola tena sarotra fa efa noteneniko aloha izy mianaka hoe tsy mahazo miala eto an-tanàna mihitsy aloha nareo fa Mety hahavoafatotra anareo raha ohatra ka miala teto nareo. Ahy kosa? Huh, raharaha izy ity. Mba miangavy re e! Afao tato re za fa mijaly e! Tsy manana n'inon'inona anie za gejainareo ato io e! Tena tsy mba misy mamaly mihitsy izany antsoko izany an! Ny olona ato koa tena tsy misy ahafantarana azy mihitsy fa na misy jiro mirehitra aza ato dia zareo misaron-tava daholo. Sady tsy misy mamoaka feo mihitsy fa. Manao baiko moana fotsiny. Raha azoko tsara izany izao dia ohatr'izao ny zavatra nahazo an'i Prisca iny an! Izany kosa misy olona tampoka. Ary olona anankiroa izy izany an! Inona hono izany tiany hatongavana? Misy zavatra natsipiny ireo ambony fandriana ireo. Dia ireny fa tamy manantona ahy. Ny iray mamaha ny fatorako moa ny iray manambana amin'ny antsy maranitra be. Sady mbola misy basy koa kay iny amin'ny valahany. Kay! Izay efa afaka ilay fatorana mangeja mafy teo. Fa inona ary ny tian'ireto tenenina e? Fa inona re tompoko no tediavinareo fa avelao re za mba hody fa mampalahelo dada sy neny aa! Izy efa mitady anah fatratra zay ihany. Kay! Ohatray, ataony atao molotra ny tanany, maneho hoe tsy mahazo miteny aho izany e! Aleo aloha arahana izay ataony e! Kay! Natosiny mafy eto ambony fandriana aho. An? Mila misolo an'ireto akanjo ireto hono aho izany. Dia misy figo sy lokomena koa ireto. Bonjour ndry. Nanahoana? Bonjour Neny. Mbola tena marary ihany ny lohako ato fa hihinana fanafody amin'izay aho angambany. Izay mihitsy akia no nitondrako an'ireto hoe omeko an-dry a! Misaotra Neny a! Efa vitako ao koa ny sakafo maraina dia mihinàna fa mety io koa no mamparary ny andohan-dry nge io tsy misakafo io e! Misaotra Neny a! Tena manana reny tokoa aho manana anao. Ary tsy misy hahavita ny vitan'izany atao hoe reny izany raha mbola eto an-tany. Faly akia rehefa tsapan-dry izany an! Malahelo ery anie za neny mieritreritra ny mahazo ny fianakaviana kelin-dry Nancy e! Ny mahazo azy aza zay tsy fantatra intsony hoe nanahoana na nanahoana. Tena mampalahelo tokoa akia ny mieritreritra an'izany an! Fa rehefa lasa aho dia aza mivoaboaka any mihitsy ndry raha tsy tonga eo aho a! Inona moa ny antony hivoahako any e? Zavatra ilaiko rehetra aza efa reo daholoko. Dia efa matoky an-dry aho izany amin'ny zavatra rehetra eo an! Eny ry Neny a! Izay ary aloha fa lasa aho e! Ary dia tena tsy nody izany Dada tamin'ny alina raha azoko tsara a! Tsy mivoha ny efitranony fa mihidy avy aty ivelany sady tsy tazako ao ivelany ao koa ny tomobilany. Tena mihaika an'iny rangahy iny aho ka. Aleo handeha ho any am-piasana amin'izay aloha fa taraiky eto ihany aho. Jerena kaomisera indray no tonga alohako any ko! Ohatray! Dia ho sanatria ve ka ho dada izany tonga ao ivelany ao izany amin'ity andro amin'ny firy e? Tena izy mihitsy ity. Sh! Tena mihaika anareo mihitsy aho izay ry dada. Aiza lesy ka ny arahaba ara tsy misy dia zany ve ny itsenan'lah anah? Ka tsy mety kosa rangahy ny ataonareo a! Taiza indray izao nareo io no natory tamin'ny alina a? Humm. Fiainako letsy zany tsy misy idiran'lah. Hay! Ndana vonjeo koa ny asan'lah sao tara eo fa tsy ny DG an'ny orinasa indray no ianaran'lah eo a! Hay! Mazotoa ary ianao monsieur le directeur a! Misaotra letsy Rasefo kely o! Ss. Aleo rangahy mandeha aloha fa sy hahazo lagy vao maraina amin'io rangahy tsy misy saina io indray a! Fa sady lasa ihany tokoa ny eritreritro hoe sao dia mba misy idiran'ity rangahy ity ary izao zavatra rehetra izao e! Ohatry ny mba azoazo aloha izany lohako izany e! Tena te hivoaka be ihany aho izany na dia ho eny amin'ny association fotsiny aza. Hum, tsy zatra mijanona irery intsony aho fa efa zatra misy an'i Nancy rehefa vacances kely ohatr'izao. Mba aiza ary ky no misy an-dry ry Nancy e? Za aloha mino fa mbola velona any ndry e! Ary aleo aloha hanokatra Facebook kely hoe mba hijerevana vaovao. Hum! Kay izany accident mahatsiravina e! Betsaka mihitsy izay tato ho ato izay accident izay ka! Hum! Oay! Ary nanao publication vaovao ny association. Inona izy ity? Ndraso hoe vakiana. Mitombo hatrany ireo tanora miditra ho mpikambana ato amin'ny Association Tanora Miala Voly. Hum, tena miha betsaka kosa izy izany ko! Feno sarin'ankizy vaovao reto. Za zay ela tsy mba nandalo teny. Mampitsiriritra ery mijery an'ireto sary ireto. Mahafinaritra ny zavatra ataon'zareo ka. Aa! Tapaka rangahy ny hevitro fa hiomana dia handeha ho any a! Zay indray aho dadazoky vao afaka mandalo t'ity a! Tena gaga aho hoe mba lasa aiza ary ianao ary nanahoana aloha le namanao tsy hita iny e ha? Humm, hatreto aloha dia mbola tsy misy vaovao mihitsy e! Zany? Ie. Tena mampalahelo ny mieritreritra ny ray aman-dreniny, indrindra moa fa le reniny sady marary fo no ohatry ny fijeriko azy tamin'ireny le zaza vao very ireny a! Tena izany mihitsy ne e! Mampalahelo loatra. Ka inona ary ny vaovao tato izay elaela izay e? Tena misy dia misy tokoa ny vaovao anaka. Tsy hitanao nga reo ankizy be dia be vaovao reo e! Hitako mihitsy ireo dia hitako koa ilay publication tao anaty Facebook iny dia farany aho nankaty fa tsy naharitra intsony. Dia zay mihitsy! Hisy zavatra ho karakaraina mihitsy mantsy ato ho ato. Sady hanao asa sosialy no hanao fampisehoana ho an'ny ankizy manan-talenta dia Mandray anjara daholo. Marina ve zany dada zoky? Ee. Ka tsy mba handray anjara koa zany za? Za tena tia mandihy be sady tena haiko io a. Dray, zany mihitsy anie no andrasana aminareo e. Efa maro koa ny ankizy milaza ny handray anjara amin'ny fandihizanao fa tsara raha manatona ny sekretera ianao mba ampivoriany miaraka nareo dia Mahazo intika aho mba manao zavatra iraisana e! Tena mety be amiko izany dada zoky a! Ah, ka ndana ary izao dia izao mihitsy ianao a! Ndana mankany ianao miresaka aminy ary ahitana izay mety hoe handaminana azy, sady izao izy no mbola ao ko! Eny ary fa ho any aho e! Misaotra ny amin'ny fanampianao dada zoky a! Ah, tsy misy isaorana re atsy a! Tena efa maizina aho ity vao mody fa be loatra koa ilay olona noraisina androany ireny. Mba manahoana ary izay ilay zanako ao? Aleo tsy antsoina intsony fa efa an-dalana mody aho ve dia mbola nadala azy amin'izany ihany. Ampitandrema ry rangahy ty fa sens unique anie io hitsianao io e! Tsy misy irarahiako an'izany e! Hitako nidorororo be kay vehivavy ny sofera ato. Zay indray ilay zavatra mahatsiravina ahy mihaino azy. Sh! Tsy te hifamaly amin'ity olona efa mamo ity koa aho fa aleo mandefitra na dia manirikiry aza e! Hum! Soa ihany fa efa akaiky ho tonga. Mety mbola hanana an'izany anjara masoandroko izany ary ve za ty e? Mafy loatra ny zavatra iainana ato. Izao ve ka. Efa lehilahy karazany enina sahady izay no namiravira ny vatako hatramin'izay firy andro nijanonako tato izay. Iray amin'izany Monsieur Vincent Dadanjaka, izay tena tsy nampoiziko mihitsy. Fantatro tsara sy tadidiko izy na dia anaty tsy fahatsiarovan-tena firy aza nandritry ny fotoana iarahanay satria tsindromin'ireo olon-dratsy zava-mahadomelina mialohan'ny hihaonako amin'ireo mpamiravira ireo. Marina raha tsy tena leon'ny miaina mihitsy aho izany. Aiza ary nareo ry dada sy neny fa mijaly ity sombiny ainareo ah. Mba fantatry Njaka ary ve izao zavatra ataon'i dadany ireny e? Tena mifanohitra tanteraka mantsy raha ny toetran'izy mianaka ah. Arakaraky ny nitenenako taminy hoe mifona dadan'i Njaka vao mainka nanamparany ny filàny tamiko. Ary mba manahoana ary izay miora any e? Manahoana ny association any? Vatako ity efa manomboka misy mangana. Amin'ilay vao manohatra dia voadaroka avy hatrany. Hay ohatr'izao koa izany ny iainan'i Prisca taty. Reraka aho. Ketraka tanteraka aho. Alaivo Andriamanitra ô. Mafy izao iainako izao a. Mijaly akia za Miora a! Alaivo tato kia za a! Meo aty hoa ny tanan-dry fa tsy hitako mihitsy anie izany ndry miteny izany e! Maty ato anie kia za e! Aza ariana akia za a! Fa aiza hoa izany misy an-dry izany Nancy a! Malahelo an-dry mafy anie kia za io e! Mba mipotraha kely moa kia fa tena tsy hitako mihitsy anie ndry e! Mandrosoa aty kia fa tsy tafiakatra tsony any aho a! Ndraso ary fa tamy aho e! Tena feno zavona be koa ne ny lalana makany kia dia tsisy zavatra hitako e! Malaky akia fa maty aho a! Efa tamy akia za fa aza manahy a! Inona ary izany voahitsakako izany? Andrekaky ô! Toa fatin'olona voatrobatrobaka be! Nancy a! Aiza ndry teo? Loza be ky ny zavatra hitako ato a! Nancy a! Nancy! Nancy! Loza! Tena nanofy kay! Dia sanatria ve dia tena misy ifandraisany amin'ny nahazo an'i Nancy iny nofy nahatsiravina teo iny e? Amin'ny firy ary izao? Oay, amin'ny roa maraina. Dia izany hoa, nangoritsina mihitsy aho vao taitra. Henjana akia izany ko. Na za koa aza dia tena miasa saina isan'andro hoe dia tena mahay mitandrina ohatry ny ahoana loatra ary izao olon-dratsy ao izao no dia tena tsy ahitana indice mihitsy anie e! Mbola tsy nisy crime tena hoe nahakarary ny lohako lava ohatran'ity resaka fahaverezan'olona ity, marina moa! Iny Prisca hita tampoka iny izao tokony ho fanantenana fa saingy ndrisy mantsy. Tena iny mihitsy fa na ny zavatra fantatra tamin'iny fotsiny aza ange dia hoe misy zava-mahadomelina ny vatana e! Feno ratra sy mangana ary voaviravira ara-nofo izy e! Tena mampalahelo anie izany Njaky e! Mieritreritra an'izany aho dia hozy izy aho hoe zavatra ohatr'izany koa izany izao no niainan'i Nancy an! Raha mbola velona koa aza izy a! Humm, aza kivy kay fa tsy maintsy mikaroka an'izay hevitra rehetra izay hamantarana ny tena tompon'antoka amin'io afera io tsika e! Tena réseau matanjaka be mihitsy anie ilay izy e! Nefa zareo tena mahay mitandrina be mihitsy dia tena tsy mety fantatra e! Eny e! Matoky anareo aho. Enga anie mba mbola ho hita izay namako izay. Eny kia! Za zao tsy te hieritreritra mihitsy hoe ndry koa no iharan'izany zavatra rehetra izany hein! Ny aza misy re izany. Ka rehefa mbola tsy mivaha ve ny olana tsy ho tratrany ihany koa e? Aa! Aza miteniteny foana ohatran'izany ndry ka! Aleo mihitsy aloha ndry ateriko eny amin'ny mpianaranareo fa sao dia misy maka an-keriny tampoka eny an-dalana eny ka! Ianao ty koa? Maninona? Andao ariko! Zarako koa aza mba misy manatitra. Rehefa tena nataoko hoa ny analyse dia ohatran'ny hoe misy olona ahiahiako izany kaomisera a! Ah, efa izay mihitsy no andrasana aminao fa omeo aro e! L'izy aloha tsy misy porofo mazava fa fotsiny hoe ny zavatra miseho rehetra dia tena manondro hoe izy no tena tompon'antoka amin'io raharaha io. Hazavao aloha fa tsy azoko koa anie ny tian'i se ambara izany e! Izao ary e! Nanomboka teo amin'ny nahaverezan'i Nancy iny no tena nampanahy an'io olona io. Fa inona ary ity miolakolaka ity ry Inspecteur a? Tonga dia tsory hoe izy izany fa ela be. Raharaha efa mitarazoka be io mbola lalaovinao ihany a! Naterin'i Madame Nirina sy Miora teny akaikin'ny tranony Nancy tamin'io fotoana nahavery azy io. Avy eo tsy nisakafo tany an-trano izy mianaka mialohan'ny hidiana fa nanao kibo an-tsena. Ah, dia ahoana? Vao tonga tany an-trano Miora dia nisasa dia namono telefaonina. Ah. Tamin'io fotoana io nefa ny zandrin'i Nancy no niantso azy ary tsy nahazo azy mihitsy ary tsy taitra fa nandefa sms fotsiny hoe matory eny aminareo ve Nancy? Tamin'iny famotorana iny nefa Miora no niteny hoe nanenenako. Izay tena azoko lazaina hoe zavatra hafahafa ihany an! Ah! Tena hafahafa tokoa izy izany ry inspecteur a! Ny conclusion hitako dia hoe Madame Nirina no tompon'antoka amin'ireny raharaha ireny e! Izy miasa isan'andro miala vao maraina hariva be vao mody io ko! Na ny zanany aza tsy mahafantatra mazava ny asa ataony nge e! Dia ahoana ny fahitanao an'io zanany io raha izany ary e? Mety hoe miray teti-dratsy aminy ve? Amin'ny lafiny indray aho mino hoe miray tetika ireo nefa ny amin'ny lafiny indray koa aho mino hoe hum tsy misy izany ka. Huh. Sao mba maha namanao akaiky azy ary no iarovanao azy hoe tsy miray tetika amin'ny reniny izy? Hum mety ho izany fa mety tsy ho izany koa. Raha ny toetrany mantsy dia tena tsy tokony hoe hahavita an'izany mihitsy izy saingy tsy azo tsaraina ivelany mihitsy ny olona a. Nisy zavatra nampanahy azy koa anie ny teneniny e. Ah, hoe ahoana izany e? Raha mbola tsy voavahanareo hozy io olana io a, dia mety mbola ho isan'ny hiharan'izany koa aho. Ohatran'ny hoe manafin-javatra izany izy kaomisera a! Misaotra anao Inspecteur a! Misaotra anao amin'izay fikarohana manokana izay fa misy ahafahantsika mihetsika tsara izany. Marina izany e! Miora? Mamangy ny reniko aho azafady. Hay, ndao fa ho entiko any ary ndry e! Hay moa izany izaho ity dia nataonao fitaovana fotsiny entina hamandrihana ny reniko? Tsy misy an'izany kosa akia ry Miora a! Andraso vetivety ne e! Inona e? Ary tsy ilaiko mikasikasika eo koa ianao. Eny e, efa mivonona koa aho izao fa efa higadra koa ngamba kelikely eo. Aza miteniteny foana ohatran'izany kosa moa kia a! Tsy hoe nosambosamborina tamin'izao fotsiny nge ny reninao fa nahitana porofo mivaingana mihitsy e! Dia inona hono izany ny porofo mivaingana hitanareo hiampanganareo azy e? Efa eto ihany tsika dia ndraso atoroko an-dry ary fa ato e! Ndraso. Aiza izany? Hitan-dry ireto anaty sachet ireto? Akanjon'i Prisca sy Nancy ireto. Hita tao anaty tomobilany tamin'izy nirava niasa teo raha nanao fisavana izay. Tsy mino velively aho ry Njaka hoe Neny no nahavita zavatra feno habibiana ohatran'ireny a! Ataovy tsara ny fanadihadianareo fa sao diso piste nareo e! Eto any amin'i Neny amin'izay aho ka! Eny kia, andao ary e! Sady efa eto koa tsika e! Io ary izy e! Miangavy anao aho. Mialà teto akaikinay teto fa resakay manokana ny ataonay eto fa tsy misy idiranao. Tena mahagaga mihitsy ny réaction an'ity Miora ity a! Ohatran'ny hoe tonga dia mi-confirmer be ny ahiahy rehetra mipetraka. Sady efa porofo mivaingana koa anie ireny hita ireny e! Nefa na izany aza hafahafa ihany a! Inona no mbola mampihanahana anao io e? Eny ary e, azafady. Aleo fa hiala teto ary aho e. Humm, ndry, izany paozin'i Neny e! Mampalahelo tanteraka ato anatin'ity violon masiso be ity. Mafy ny entin'ilay reniko. Aleo fa hiezaka ny tsy hitomany. Mila mampahery azy aho mantsy. Neny! Ny zanako marina. Tsy meloka aky Miora. Tsy vitako izany heloka bevava hiampangana ahy izany na dia ataoko aza hoe nisy ny porofo. Aza manahy Neny fa tsy havelako ho gadran'ireo izany ianao Neny a! Za tena mino 100% a fa tsy meloka izany ny ahy ny reniko. Mafy akia ny iainana ato a! Na dia ataoko aza hoe vao adiny iray izay no nanidiana ahy tato. Tsy haiko hoe tamin'ny fomba ahoana no nahatonga an'ireny zavatra ireny tao anaty tômôbilina. Aza matahotra Neny fa tsy maintsy hitantsika ny marina amin'io raharaha io e. Ity aloha ny sakafo hohano fa noana eto ianao. Tena tsy misy vavoniko misokatra amin'izany fihinan-kanina izany mihitsy akia a! Fofona ratsy sy maloto anie no iainana ato e! Mihinàna na dia atao ody vavony fotsiny aza fa mbola ela anie ry Neny vao maraina ny andro e! Ny ahy izao no tena mampanahy ahy dia ity ndry irery ao an-trano ity. Raha sanatria moa ndry misy maka ao e! Aza manany amin'izany aloha ry Neny a! Izay voahanao tato aloha izao ny imasoantsika. Izany hono akia! Mandeha inona izany ry io no mankaty? Ny tômôbilantsika koa mbola notazomin-dry zareo ao. Aza matahotra Neny fa mandeha taxi aho ka. Ny zanako e! Ny zanako ry zareo a! Hay! Nareo polisy ireo ihany no nahatonga an'izao! Raha mba teo aho izay niaro azy, tsy ho very ohatr'izao ny zanako e! Tena manjavona amiko mihitsy ny zava-misy rehetra ka. Raha tena Madame Nirina tokoa no tompon'andraikitra amin'izao dia tena tsy ho very mihitsy Miora fa mbola tsy izy izany no tena lohan'io zavatra io e! Madama aleo fa tsy maintsy ataontsika izay ahitana azy fa aza matahotra ianao e! Ianao io mihitsy e! Ianao io mihitsy no nahatonga an'izao zava-misy rehetra izao. Hein. Moramora kely ny vavanao madama a! Efa porofo mitoaka amin'ny tenda daholo ireny tratra tao anaty fiaranao ireny. Ary fantatray fa vetsy ianao dia mody nasianao nisy naka an-keriny na tsy haiko na ny zanakao dia mihevitra ianao fa hadio amin'io raharaha io a! Mbola manam-pinoana monsieur le commissaire fa tsy maintsy ho hita ny marina rehetra momba an'izao a! Raha mbola misy koa ny Andriamanitra ivavahako dia tsy ho faty izany ny marina na dia fisaka aza e! Hatreto aloha dia mbola ianao izao no meloka ry Madame Nirina a! Ary tsy misy tandroka tokoa ny ratsy fa dia mba vehivavy ohatr'izao ihany ve ianao dia mahavita heloka be vava tsy ampoizina ohatr'ireny e? Hafahafa izany vavan'i Kaomisera Benja izany a! Aleo fa tsy maintsy hitako ny ataoko e! Toa nanenina indray aho niampanga an'ity madama ity raha izao. Nefa moa mbola tsy fantatra aloha na mody gisa koa izy ity e! Inona re ity toerana itondrana ahy ity e? Mety ho aty koa izany no ahitako an'i Nancy e! Tsy mba hitako koa moa ny lalana niditra taty fa efa io taitra io aho vao mahita an'izao. Ny tsaroako farany izao dia hoe vao tonga teo am-baravarana aho hamono trano dia nisy nanampina tamin'ny alikaola ny oroko dia izay. Aleo rangahy antsoiko mafy be Nancy fa izao no fanararaotana. Nancy a! Nancy a! Kay! Avelanareo aho ka! Avelao aho a! Tena naheno olona niantso ny anarako za teo. Tena feo amin'ny ora le teo an! Sa ve manofy za e? Tena nitapenan'ireto ny vavako marina. Tena aleo mba antsoiko koa ka! Miora! Miora! Aty akia za! Tena izany mamaly izany Nancy ah! Misaotra aho Tompo ah! Kay mbola velona ao izany ilay namako ah! Tsy maintsy atao izay hihaonana aminazy na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana ka! Inona re ny hataoko e? Aleo rangahy ity antsy kely eto amin'ny patalohan'ity olona ity no ezahako alaina. Nefa ahoana ny hangalako an'io amin'ny tanako? Ny tanako aza aty mifatotra be. Andraso io izy mihodina io dia alaiko avy ato aoriana moramora e. Kay nierika tampoka izy. Saika tratrany aho marina. Kay! Natosiny teto ambony fandriana aho dia iny izy fa lasa. Aleo amin'izay rangahy hitady fika. Efa ela ny niahiahiako anao ry dada ka tsy maintsy arahako izay tany alehanao androany a! Ity milaza ny hody tara lava ity. Efa lavalava ihany izay lalana nandehanana izay fa aiza ihany ary e? Ohatry, toa ho any amin'ny association ange izany direction izany e! Ao ambadika ao mihitsy ny association tanora miala voly. Hein! Io tokoa fa mijanona. Ary inona ary no ataon'io ato sa. Nanatitra fanampiana indray ve? Toa izy tokoa mantsy ny raim-piahan'ity fikambanana ity ko! Nefa maninona moa no tsy amin'ny andro mazava fa atao amin'izao alina izao e? Misy tsy mazava ao an! Aleo fa asitriko ato anaty lobolobo ato aloha ity moto ity amin'izay tsy misy mahatsikaritra. Aa! Zay dia aleo aho hitady fikidirana ao. Humm! Le trano aloha sady avo be fa le tamboho koa tsy an-jaza a! Tssy! Tsy ampahafiry ny sedra hatrizay rangaha fa ssy! Io ve dia tsy ho tafiakatro a! Ndraso tonga dia haka bahana tsara aho. Isa, roa, telo, Kay! Tena nianjera aho! Tena tsy tafiakatra! Kay! Tena maharary mihitsy ny fitombenako! Andraso rangahy fa kay io misy papay a! Aleo rangahy fa tsy maintsy tafiditra ao aho! Isa, roa, telo. Zay fa tafavoaka tato aho. Ary andraso jereko amin'izay le misy an'i Nancy teo. Ato ngamba izy teo iny an. Soa ihany aloha tsy nesorin'ny zareo ity pince plate kely tamin'ny voloko ity fa avy dia mora kely ny namoahana ny varavarana. Zay. Nancy! Miora! Hitako ihany akia ndry a! Faly be aho mahita ndry na dia tena reraka be ohatr'izao aza ndry. Aza miteny mafy be aloha ndry fa sao misy maheno eo a! Tantarao anà haingana hoe inona ny zava-nisy nahatonga an-dry tonga taty. Dia efa vononao ve ilay izy ry dada zoky e? Dray dray dray! Efa tena vonona tsara ao ka! Ndao fa za mihitsy no hitarika anao hidina any e! Hay! Hidina any hono. Fa hidina aiza koa ary fa tsy efa aty amin'ny farany ambany ve reo e? An! Aleo rangaha arahana foana fa miha misy zavatra hafahafa foana an! Ahoana re ny ataoko mba tsy hahitan'ireo ahy e? Aleo fa hanara-drindrina foana aho. Soa koa fa tsy mirehatra ny jiro fa lampy no ampiasain-dry zareo. Ha! Hay misy lakavy ato amin'ity trano be ity e! Tena ity entana androany ity no tena efa nandrasako indrindra hatramin'izay ry dada zoky a! Izany mihitsy no ni-reserver-na azy ho anao e! Ato izany ny grand client ohatranao tena omena safidy malalaka foana e! Grand client hono? Fa client inona e? Hay misy zavatra ohatran'izao aty ambany midina be aty? Sady tena malalaka be a! Aty indray aza misy jiro fa zany hoe afaka miafikafina amin'itony totohatra kely sy poteau tony aho dia tsy ho hitan-dry zareo mihitsy e! Ka ato ary e! Ndraso vohaintsika eh! Ka mandrosoa ary ianao Monsieur Vincent, mandrosoa e! Handroso tokoa moa izany ka! Ary aiza izay izy eo ry dadazoky e? Oadray! Ahoana koa ary izany? Nefa vao androany mihitsy ne izy vao nafindra tato e! Ndraso e! Oatsalahy! Aiza le entana vaovao be tato e? Ary tena zany misy mitabataba be any ambadika any zany ngamba akia mitady anah a! Dia ahoana akia izany no ataontsika? Ndao hivoaka tato tsika akia a! Zany akia ka malemilemy be e! Ndao fa hiezaka aho e! Ndao fa tantanako akia ndry a! Ndao ary e! Reny le zalahy, reny! Ary miseho azy ho mahita ito ty kala miora kely ty a! He! Miora hony. Andre Kaky ô! Hay ve dada zoky ty e! Ka ahoana? Ty zany no tena atidoha miketrika an'izao habibiana atao amin'ny tsy manan-tsiny izao! Io zalahy! Tonga dia tazomy! Afatory lty a! Dia io koa ilay dadanjaka nolazain-dry fa mamiravira an-dry. Aza misy mihetsika a! Zao vao mazava amiko ny marina rehetra. Njaka? Ee, tena za mihitsy ty ry le ray vomanga be ty a! Mifona letsy zanako a! Mifona aho fa tena tsy nety ny nataoko e! Tsisy rahonan'lah amin'iny basy kelilah iny zany eto e! Zany koa! Saika voa ny tanako raha nisy kely a! Mandidy anao ary Monsieur Dego a! Apetraho iny basinao iny! Io zalahy! Romboy! Tsisy manaiky ho resan'laisany zany eto e! Eo aloha ndry mipetraha fa hanampy an'i Njaka aho. Eny ary kay a! Tsatotsatohako amin'ity reto androany. Inona eny ity e? Inona eny ity? Kay! Mipitika sahady le antsy kely. Tandremo io riny aoriana ndry iny a! Nancy! Nancy! Nancy a! Ary aleo hanararaotra hitsoaka amin'izay fa tsisy ho adalain'ireto tsony eto. Zavatra efa vaky patsilany ity. Eto aho raha tongotra handeha. Rahavavy izay tsy anarako hatramin'izay. Eh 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 eh! Ho aiza ianao iny ry lehilahy antitra tsisy saina ity a! Aleo fa tsy hamelako letsy io a! Ho aiza ianao ry le rangahy ity a! Tsy afa-miala tsony aho. Voabedan'le bodala be ty. Inona lty ty mivadika ity ry Vincent? Tsy mety rangahy ty ny nataontsika de mila mizaka ny vokany tsika izany azonao? Soa ihany fa efa nidaraboka daholo reto bandy telolahy be reto a! Aza misy mihetsika tsony nareo ary eto aty ny tanana ho asiana vakana e! Ary efa samy ho tratra ihany rangahy de tsoriko eto koa fa Commissaire Benja nareo iny ko! Iny no tena mpanome information sy manampy anay sady mbola miray tsikombakomba aminay ato koa. Aa? Eny e! Ary izy ihany koa no mbola tompon-kevitra ka nametraka an'ireo zavatra tao anaty tomobile an'i Madame Nirina. Ary dia tena henjana be izany zava-niseho tany izany an! Tena hifonana madama fa toa lasa nanameloka anao izay tsy meloka akory izay aho. Nefa dia ny teto ambany masonay ihany ny fahavalo. Somary gaga ihany aho mantsy hoe tena zarany aza aho naneho hevitra hoe ny ahiahinao dia nataony izay nandetehana anao tamin'ireny fihetsiny ireny. Tsy maninona ry se fa lalana nentina nahatongavana tany amin'ny marina daholo izany an. Fa Nancy no tena nampalahelo anah. Sady efa niharan'ny fampijaliana no sady mbola nahafoy ny ainy hamonjena andray. Fa dia tena nampiaiky ahy ianao ry dada a! Fa dia inona no tena nahatonga anao. niaina tao anatin'ny zavatra mahatsiravina ohatr'ireny e an! Efa fantatro ihany ianao hoe tia revy sy ny sisa fa tena tsy neritreretiko ho lasa lavitra ohatran'ireny a! Tena zao aho lesy vao tonga saina fa tsy nety ny nataoko a! Ny filan-dratsy efa nahazatra hatramin'izay no niitatra dia nifandray tamin'i Monsieur de Goa moa dia tsy afaka intsony na dia fantatro aza hoe tsy nety ny nataoko e! Fa mba tiako hanontaniana koa hoa ianao ry Monsieur Dego hoe inona izany no nahatonga anao hanao an'ireny zavatra feno habibiana hoatr'ireny? Eny tokoa a! Aleo fa ho tantaraiko anareo ary e! Ie. Tamin'ny fahatanorako aho dia rony karazan-dehilahy tsy mba nahataitra ny vehivavy rony. Hay. Efa nandeha ny fotoana fa. Tsy mba nisy nety ho alaiko ho vady ny vehivavy rehetra izay tojo ahy. Rehefa tsy niraika tamin'izany intsony aho anefa dia nisy tovovavy tena tsara tarehy fatratra sendra ny lalako ary dia tena nampivondray ny fitiavako. Izany an! Teo dia nahatsiaro sambatra tanteraka satria nifankatia fatratra izay. Dia? Rehefa nihodina ny volana dia nivady izay. Feno fitiavana ny tokantranonay fa ny zavatra tsy ampy tao nefa dia tsy nety hiteraka izy fa manimba ny hatsarany hono izany. Loza kosa e! Hum! Nekeko moa izany na dia Nampalahelo ahy aiza. Tsy nety nanangan-jaza koa nefa izy. Teo dia tsapako ny niova ny fifandraisanay. Akory anefa ny fahatairako ozy nareo fa. Naninona? Tratrako nanitsakitsaka tao an-tokantranonay io. Teo ambany masoko mihitsy. Mafy izany e! Teo dia nampijaliako nataoko nahita faisany le vehivavy sy io sakaizany io ary tsy namelako raha tsy nitalaho nifona taty amiko ary nafoiny hatramin'ny ainy. Andry gaga. Nanomboka teo dia tsy nanam-pitokisana tamina vehivavy tsara tarehy amam-bika ohatran'io vadiko io izany intsony aho fa Raha vao mahita an'izany dia ampijaliako ary fahafinaretana ho ahy mihitsy aiza ny mahita azy mijaly. Taty aoriana moa dia soa fa nisy io association io dia io ny fomba iray hisintomako ny vehivavy tsara tarehy mba ho ampijaliana ary azahoako vola be. Dray! Tena henjana izany an! Tena henjana koa. Tena Ary tsy hono hoa e, mampino. dia ahoana indray? Ataonao inona izany ireny zazakely angalarinao ireny? Reny indray tonga dia fanampina fidiram-bola ihany koa satria misy mividy lafo ny taovan'izy ireny. An? Eny e! Fa amin'ny lafiny iray koa Tiako koa ny mamono an'ireny zaza ireny satria tsy mba nananako izany zanaka izany e. Tena efa aretin-tsaina manokana ny anao rangahy ty a! Henjana mihitsy e! Tena loza mihitsy. Fa ny loza zao dia hoe tsy tratran'zalahy tany amin'ny tranony tany hono kaomisera Benja ange e! An! Zany e! Tena loza kosa izany ka! Nampanahy mihitsy iny rangahy iny raha ny fanirikitrihany ahy tamin'ireny za voampanga ireny. Vao nandefa message tamiko koa ny zandrin'i Nancy fa efa voakarakaran'ny zareo hono izy dia efa endrasana ao an-tranony ao. Dry. Tena midera amin'ny fahendren'iny namako iny ary zareo a! Sady tsotra no tsara fanahy nefa tonga ny ora nandehanany. Tena. Tena mampalahelo tokoa izy e. Tsotra mihitsy izy. Isan'ny tena nahatonga an'izany fahoriana maro izany ary zareo an. Ary vonona tanteraka handray ny saziko. Tena nanenenako daholo ange ny zavatra vitako rehetra hatramin'izay e! Ary raha ny fonja izany aza angamba mbola kely raha oharina amin'ny ratsy vitako a! Eh! Za koa torak'izany leroa! Fantatro izao hoe tsy tsara mihitsy ny fananana lolompo fa lasa mivadika aretin-tsaina le izy raha vao Tsy mahatandrina ary dia tena mampanaonao foana mahitsy. Zany mihitsy. Ny ahy moa tena lehibe indrindra ny heloka vitako ary tena vonona koa hanitsy indra izay nafafiko e! Dia alesy a! Tsara rehefa tonga saina amin'ny tsy mety nataonareo nareo e! Ny tena tsara anefa izao dia hoe hanaovana article mihitsy ary mijoro vavolombelona nareo hitondrana fananarana ho an'ireo olona izay mbola ao anatin'izany fanaovan-dratsy izany. Nareo izay mieritreritra ny hanao an'izany e! Tena vonona ny hanao an'izany zavatra izany aho raha ohatra hoe hanavotra fiainan'olona maro izany e! Za koa torak'izany, tena vonona. Fa zany aloha ao ihany fa zahay commissaire Benjy zahay tokoa tokony ho zahavina ihany fa sao de tafaporitsaka eo nefa zahay samy nanao ratsy zao ihany kno. Aleo fa ho alamiko ny amin'izay Dada Diego a! Aiza ihany ary ki izany vahiny ry izany no mbola tsy tonga foana? Mbola vao latsaka dimy anie izao ry neny ny amin'ny 11 e! Olona ponctuel be izany fa tsy ohatrantsika. Aa, ndana ary aloha jereo le ronono anaovako saosy rehefa avy eo fa sao dia hangotraka ao. Ndraso jereko ary e! Midobodoboka be koa izany foko izany an! Ahoana re no handraisan'i Neny azy eo e? Eo ary fa misy tomobila tonga io an-tokotany io. Tena izy iny. Ah! Vao mainka midobodoboka be ny foko fa aleo aloha hisotro jus papay mangatsiaka tsara ato ka! Ah! Hay kosa! Salama Madame Nirina a! Miarahaba anao Monsieur l'inspecteur a! Mandroso e! Miora a! Miora a! Efa tonga ato anie le vahiny ndry e! Efa hitako mihitsy ka! Efa tamy koa! Efa mangotraka le ronono Neny a! Bonjour Njaka! Bonjour Miora! Hay mbola tsy nitenenin-dry an'i neninareo mihitsy ny hoe za le ho vahininareo androany? Nataoko surprise mihitsy ka! Hay kosa! Mahazoa toerana daholo aloha nareo fa faly be aho mahita anareo roa kely e! Ie aa! Tena tiako ity zanakao ity ry Madame Nirina a! Ary alaiko ho ravako ny tokantranoko mihitsy raha sitrakao. Njaka! Eny oa! Eh! Nivaly ihany ny vavaka izay nangatahako tamin'Andriamanitra isan'andro hoe, Omeo olona hendry sahaza azy io zanako tokana io. Misaotra betsaka Madame Nirina a! Ary aza atao an'izany ary Njaka fa ataovy hoe Neny amin'izay a! Hay, misaotra ma, dray, misaotra Neny mantsy e! Efa zatra an'ilay Madame Nirina. Fa zany eo ihany fa nanahoana tokoa aza izay le ingahy kaomisera ry e! Eny tokoa e! Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko anareo? Efa any am-ponja izy e! Tratranay teny amin'ny aéroport omaly rehefa nokarohana nandritry ny tapa-bolana. Hay! Dia mazava ho azy fa mibaby avy hatrany ny heloka nataony. Tia vola loatra koa e! Ary ny tsy fantany nefa dia misy farany daholo ny ratsy rehetra. Natolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Helok'iza? Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Finiavana, Rody, Tovo, niaraka tamin'i Princia, Tsiry ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Prod.